Ireny fankasitrahana, indro ny fandahatim-piderana asandratro eto anatrehanao, Tompo, misaotra Anao. Tonga eto anilanao no famonjena sy izay rehetra natao asandratro ny fe no fitiavana sy izay rehetra tonga eto anilanao asandratro no famonjena sy izay rehetra natao asandratro ny fe no fitiavana, no fitiavana sy izay rehetra natao misaotra Anao, mankasitraka Anao nofenoinao voninahitra fiainako nampandresy Ianao izay rehetra nataonao no atao. Tapasai Malakoposo Fraktekila Kaparagata Mantakapa. Mantapakaparabasai Parabata Lakupasaya Bonta Paliki Bonda Gazazaza Fruska Talika Bonda Pakoposa Katalaka Bonda Makuprakta Kila Gabrakata Laka Bonda Makaparabasaya Krupa Kaparabadosa Shalaka Parabasaya Bonta Paliki Bonda Manta Kapaliki Bonda Gila Gabraka Parabasaya Lakupasaki Bonda Mando Boko Boshakapaya Makapasaya Gila Gabrakatoro Boshakabonda Makoposoko Brakata Nikibonda Makapachata Kabrakabonda Makoposaya Barika Parabasaya Montaki Boska Froko Bonda Mando Baki Bosa Ligrakatala Kabonda Masaya Bonta Paliki Bonda Milakaposoko Brakata Lakabonda Makapasaya Bonta Paliki Bonda Parabasaya Makapaka Parabashaya. Oh, hallelujah. Alleloia. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. The Lord is gracious and kind. Ny Tompo a dia mamindra fo sady I'd tsara. like to welcome you this morning. Te hiarahaba anao tonga soa amin'izao maraina izao. I have a portion of scripture which I'd like to read to you before we begin praying and prophesying and decreeing blessings, commanding our day. Misy soratra masina izay tiako hovakina aminao amin'ity androany ity a hoentintsika mialohan'ny The book of Genesis, the book of beginnings. Dia ny bokin'ny Genesisy a, ilay bokin'ny fiandohana. Oh, hallelujah, hallelujah. Alleloia. One of the exciting things about prayer is the opportunity that it gives us not only to make changes, but to be in communication with our Heavenly Father. Ny zava-dehibe mahafinaritra indrindra ao anatin'ny vavaka dia tsy hoe manova zavatra fotsiny tsika fa isika miresaka Prayer is not amin'Andriamanitra a Raintsika. religious thing. Prayer is something that is real. We are communicating to God. Ny vavaka dia tsy fombafomba-pivavahana fa fifampiresahana amin'Andriamanitra. Oh, zema ze iza aze iza aze iza aze iza shema katia bonda paragada sepaka palagada linga gogo boshakata lakabonda marasakata lakabonda mondo gobaki bonda paraskata lakabonda mando gobora bashakata lakabonda Parasaki lagaparagada. Borosko brakabonda. I want us to read from the book of Genesis. Tiako hovakina aminao ny bokin'ny Genesisy. Genesis chapter 1, verse 28. Genesisy toko voalohany andininy faha-28. Verse 28. Andininy faha-28. Right from the beginning, God gave us an instruction. Hatrany amin'ny voalohany mihitsy Andriamanitra dia nanome antsika tari-dalana. And God blessed them, and God said unto them, "Be fruitful and multiply." Hoy izy hoe ary Hey. Andriamanitra nitsodrano azy hoe maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany. And replenish the earth. Ary mamenoa ny tany. There's no need for God to be telling us to replenish the earth if something hadn't gone wrong initially. Tsy miandry an'Andriamanitra tsika hameno ny tany fa efa nolazainy tany am-boalohany So, zany. in other words, He's telling us prior to this time, the earth was perfect, nothing faultless. But at the writing of this portion of scripture, something had gone wrong on the earth. Noho izany raha mivavaka tsika tsy hoe zay Andriamanitra vao hanao an'le izy fa efa nataon'Andriamanitra le izy a fa ampihetsika an'le efa nolazain'Andriamanitra ny antony vavaka. To replenish the earth, there he's talking about to fix it, to mend it, to squeeze it into shape. It's in other words, it's like a repairing of some kind. Ny dikany hoe mameno ny tany a dia hoe manamboatra azy a mikarakara azy a mamerina azy amin'ny tokony ho izy. But it didn't stop there. Hafa dia hoe manamboatra. It didn't stop there. He says, "And subdue it, and you have dominion." Fa tsy nijanona teo izy fa ozy hoe mampanompo azy ary manjaka. How do you like to have dominion over the circumstances of your life? How do you like to have dominion over your day, over your week, over your month? Amin'ny fomba ahoana ny fehezanao a ny trangan-javatra iainanao, amin'ny fomba ahoana ny fehezanao a ny andronao ao anatin'ny herinandro? Nothing is supposed to happen by accident to a child of God. We are not children of chance. Ho an'ny zanak'Andriamanitra dia tsy mitrangatranga ho azy ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainana. Oh, Tsy izany tsika. Kaleba de Lizo Pahai. And have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and every living thing that moveth upon the earth. Dia hoy izy hoe ary manjaka amin'ny hazandrano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby rehetra izay mihetsiketsika ambonin'ny tany. But look what he says there in verse 28. Jereo ange zavatra And God nambarany. blessed them, and God said unto them, "Be fruitful and multiply." Jereo ange Be fruitful and multiply. Andininy faha-28. He's talking about increase, he's talking about growth. Hoy izy hoe maroa fara mihabetsaha ary mameno ny tany. Fitomboana ny dikan'izany fahabetsahana. If there's been any stagnancy in your life, Raha ohatra I come against it this morning in the name of our Lord Jesus. Raha ohatra ka misy fiatoana ny zavatra eo amin'ny fiainanao a dia tonga ankehitriny handravan'izany amin'ny anaran'i I Jesosy. Speak progress by the Holy Ghost. I speak increase Manona fandrosoana, manona fitomboana in the amin'ny name of our Lord anaran'i Jesosy. Jesus. Commanding the things to move. Mandidy any zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao hihetsika. At one time, God came to the camp of Israel. They had been on a certain mountain. Then He says, "You have been on this mountain for too long. It's time to move." Nisy fotoana Andriamanitra tonga teo amin'ny zanak'Israely teo amin'ny tendrombohitra anankiray a dia hoy Andriamanitra efa ela loatra nipetrahanareo teto, fotoana izao a hihetsehanareo eto. Let me show you another one. The book of Jeremiah. Andeha nge asehoko anao ny bokin'i Jeremiah Jeremia. Chapter 30, verse 19. Jeremiah chapter 30, Jeremia toko faha-30 a from verse 19. Andininy fa After this, we'll 19. Begin to pray. Dia rehefa vita ity a, dia Zeaksikila hivavaka tsika. Mahaya. Rekashana. Says, "And out of them," verse 19, "out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry." Then he says, because of that, he says, "I'll multiply them, and they shall not be few. I also glorify them, and they shall not be small." Hoy izy hoe ary hisy fisaorana sy feo ny mifaly avy ao dia hihamaro hahamaro azy a ka tsy ho vitsy izy sady hanome voninahitra azy a ka tsy ho ambany izy. Hallelujah. He says, "I'll Alleluia. Multiply them." Hoy izy hoe hahamaro azy a Lakabaraba. This hampitombo morning, azy a. we are commanding increase, we are commanding multiplication. Amin'izao maraina izao tsika andidy ny fitomboana sy ny Shakataya. fampitomboana. Yegebobobobo. This is God deals with such things: progress, increase, and growth. Andriamanitra dia efa nametraka fitomboana sy fampitomboana ho antsika nandidy Go ahead and an'izany pray izy. Wherever you are. Ka n'aiza n'aiza misy anao dia tokony Lemako hivavaka. paradis, shalabakobo saprakapanda. Maraka rabasakabanda. Yekabasubrakatela kabanda. Osakabanda. Jalakabrakabandela kabanda. Balagroskabrakabanda brakapala basaya. We have been commanded to multiply. Mandidy aho fampitomboana. He told us, "Be fruitful and multiply." Satria izy efa niteny fa mitombo sika. Replenish the earth and subdue it. Kaya baba baba. Mameno ny tany ary He told us to manjaka. Have dominion. Isika dia manapaka. Oh, shala baba baba. We exercise that authority in the name of Jesus. Kaya bobo bobo. Mampihatra zany fahefana zany tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Eny, mampihatra No zany small fahefana. Things around us. Ireo zavatra rehetra No small manodidina visions. tsy misy kely zany. Big things only. Kaya bobo Fa bosha. goavana ihany zavatra In the name of lehibe our Lord ihany manodidina Jesus. antsika. Amin'ny anaran'i Great Jesosy. things by the Holy Ghost, because that's what we have in our heritage. Amin'ny herin'ny Fanahy Masina zany ny lovantsika zany. Galabasaya. Says, "My name shall be known as a memorial, as the God of Abraham, Isaac, and Jacob." Izy le Andriamanitr'i Abrahama, Isaka ary Jakoba. Bakalabashata Bahaya. And you are blessed with faithful Abraham. Ary ianao dia tahina noho ny We are the amin'ny seed of Abraham. Ianao le voa avy amin'ny taranak'i Abrahama. Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy The Masina. greater one lives inside of us. He dwells inside of us. Izy dia eo amintsika foana izy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Bakabala kobo shakataya. Zelizo mbrahaya. Zongragadila gabrakadosha brakadesh. Makapakaponda. Pray from wherever you are. Maybe you're just joining us. N'aiza n'aiza misy anao Maybe it's your dia first mivavaha. Time connecting to this live stream. Mety zao ianao vao niaraka taminay a raha manaraka anay ianao amin'izao We are fotoana making izao. Tremendous power available. Dia mamotsitra hery isika hery goavana. You can go ahead and share with your friends, with your colleagues, with your family. Dia asaiko ianao a hizaran'izao izao a amin'ny fianakavianao a. Kabarabashaya. It's not an ordinary live stream, it's a stream of grace. Tsy fandaharana mivantana fotsiny ity a fa misy fahasoavana ao anatiny. Le azo shaliza lahai. Mala koja paleza lahai. La koposa prahai. And I want you to know, Ary tiako tiana ho regardless of the distance where you might be connecting from, there's no distance in the realm of the Spirit. Ary tiako ny mampafantatra anao hatrany a fa n'aiza n'aiza misy anao tsy misy elanelana ao amin'ny tontolo Yes, you are ara-panahy. Here because God purposed that you be here this morning, Dia or whichever time of the day where you might be. Izay herin'Andriamanitra eto amin'izao toerana misy any izao ihany koa dia afaka miampita any amin'izay Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. He said to us, "And out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of them that make merry." Then he says, "And I will multiply them." Hoy izy hoe ary hisy fisaorana sy feon'ny mifaly avy ao dia hamaro azy aho. Says, "And they shall not be few, Ka tsy ho vitsy izy. and I will also glorify them." Dia io zay dia hanome voninahitra azy aho. This is the plan and the mind of God towards us. Zay a no planin'Andriamanitra goavana ho antsika. God doesn't want us weak, struggling, without help. No, He doesn't want us to be like that. Andriamanitra tsy tia mahita antsika mifampitolona malemy a na mitady fanampiana lava zao tsy izany ny tian'Andriamanitra iainantsika. You might be broke, you might be poor, you might be disadvantaged in life. Ianao dia mety tsy hanana n'inona mety hahantra ianao ary mety ho fatiantoka foana But amin'ny let me tell fiainanao. You something. Fa mamela ahy Once you come in contact with this God, you cannot remain at that level. Fa amin'ny fotoana ianao a mifandray amin'Andriamanitra manatona an'Andriamanitra dia miala ao amin'izany Because one of the things that God does, satria ny zavatra tian'Andriamanitra ho antsika He raises the poor out of the dust. Hoy izy hoe za manala ny malahelo hiala And amin'ny He lifted up the beggar from the dunghill dia mametraka azy eo amin'ny toeran'ny mpanapaka to set him among princes, mametraka azy eo amin'ny toeran'ny that he mpanapaka might inherit the throne of glory. That's where abundance is. Zay le fitobohana fitobahany zay Ah. ary misy voninahitra manaraka azy. Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. This morning, we are taking dominion. Amin'izao maraina izao tsika dia mandray This an-tanana morning, ny fifehezana ny we are zavatra speaking a rehetra. Word of increase, speaking a word of multiplication. Amin'izao maraina izao tsika dia mamotsitra teny You amin'ny cannot fitomboana remain sy ny small. fampitomboana. Ianao tsy You might have started small, but you cannot remain small. That business cannot remain small. That idea cannot remain small. Ianao mety nanomboka zavatra kely fa miafara amin'ny fahalehibiazy, tsy mijanona kely izany ianao. Ilay hevitrao dia tonga goavana, ilay zavatra ataonao dia tonga goavana io. You might say, "Pastor, you don't understand my family. Everything is small. There's nothing to look forward to." Thank God you are here. Thank God you are hearing these words. Thank God you are under this influence. Mety tena ianao hoe tena tsy azonao mihitsy, pasteur, ny ao anatin'ny fianakaviako a tena tsy misy zavatra, kely daholo ny zavatra rehetra ao anatin'ny fianakaviana, fa misaotra ianao an'Andriamanitra maheno Kaba izany de teny de izany kobo Andriamanitra. Shakabaya. We are making tremendous power available. Mamotsotra hery goavana isika. And that situation cannot but to respond. Ary io trangan-javatra iainanao io tsy maintsy mamaly. In the name of Amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Se kabarakashaya. Wherever you are, go ahead and pray. N'aiza n'aiza misy ianao dia mitohiza hatrany. Go ahead and pray. Mitohiza hatrany mivavaka. You make power available. Ianao amin'izao La fotoana izao dia mamotsotra kalabashata hery la bahai. goavana. Loba kabunda gila gabragadosha la barabada. Jalabada da da kabunda barosa pradosa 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 pradosa. Pakata da gabrakadosha gila gabrakadosa brakata likibunda. Kabata la kabunda. Go ahead and pray wherever you are. N'aiza n'aiza misy ianao Barasopra dia tokony kapala hivavaka pakabunda. hatrany. Balakoprakabunda, barasuprakapala basaya. Maybe you're on your bed, or you're on a chair, or you're in the bus, or you're moving, or maybe you're doing something. Just be praying. Kaya baba Mety baba eo yesa ambony bus kabunda. ianao, mety eo ambony fandriana ianao, mety eo ambony Gade seza ianao, dobo any anaty shata bus, da fantatra izay misy badele anao. gobo Fa n'aiza so n'aiza misy ianao, bagade da dia mitohiza pasha ya. mivavaka. Bade brokopunda. We are ordering our dash. La koposkata la kapoda. We are ordering the week. Kaya baba baba. Roska prakaponda brakatela kaponda. Bako prakoponda brasko prakapatela kaponda. Bakatata kaprakata kita brakata prakaponda. Bako prakatela kaponda pakoposhata. Bade proska prakapatela kaponda. Bako praska prakaponda prakopaskatela kaponda. Bako prasko prakapila kaprakatosha kaprakaponda prakatosha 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 prakatosha. Jado prakatele kaponda. Mande proska prakatila kaprakatila kaprakata. Lako prakatele kaponda prasko prakapila kaprakatosa. Je prakupaskatele kiparakatela kaponda. Manto prakapila kaprakatona prakapila kaprakapanda. Makata taka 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 ta. Laka taka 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 ta. Laka taka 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 ta. Jado japa, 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 jado japa. Pakataka pako paki poska manto praka pila kapraka pota bakapasko prakatela kapota bakasasa kaprakatila kapraka pota bako prakatela kapota bakatata kapota bakasaka pota bakapasko prakatela kapota brasu prakatela kapata kapaka baka daka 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 ele baraba sungrahaya jaluka patela kapota braka pate braka poko braka pina pa jaka daka braka pota braka pina braka pota baka braka peda kapota jaka braka dosa jaka braka dela kapeda braka paki daka paya kapaya ele kapara basombra haya Malaysia, Brakonza, Prenisha, Ligosa, Veneza, Kalika, Godola, Kapele, Yele Barakonza, Pelekatia, Yele Mantra Manene Mosha Ligata, Yele Mrakonza, Zazakila Gadagadosha, Yele Rebo Saka Barabarabarabaya, Yele Rebo Sele Rebo Shaya Baba Baba, Yala Barabasaya, Long Rakadia, Long Rakadia, Long Rakadia, Long Rakadia, Long. Longragadia, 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 shebabababa enelebarabasonda, jaligrakuza padesha, jombrakuza venemanda, jipronske menemanda, jeligrakaponda brakadia, zofroske penemando gropakadia, jepronza penemando, jinakoza ve, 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 jepakupakate. Akapate poko pochoto prakate. Akapakopate. Roska prakate prakapota. Bako brakate la kapota. Brasko brakapate la kapota. Bakate la kaprakapate la kapota. Bako brakapate la kapota. Brakupaskate la kapota. Baka baka para masaya. Baka. Regashanda sakereshinde siara gashandoso. Rogoshanda sakereshinde siara ragasha. Reshanda sakereshinde siara gashandoso. Rogoshanda sakereshinde siara ragasha. Reshanda sakereshinde siara ragashandasa. Reshanda sakereshinde siara ragashandasa. Kiponda. Regashanda sakereshinde siara ragashandasa. Regashanda sakereshinde siara ragashandoso. Makapakiponda brakupaskate la kapota. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Let me show you this scripture. Andeha Ezekiel chapter 36. 36. Andeha asehoko anao ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Ezekiela toko faha-36. Ezekiel 36. Ezekiela toko faha-36. We'll read from verse number 30. Atombokontsika amin'ny andininy faha-30. Ezekiela 36 30. From verse number 30. Manomboka amin'ny andininy It says, faha-30. "And I will multiply the fruit of the tree and increase of the fruit, and he shall receive no more reproach of famine among the heathen." Ary ataoko vokatra koa ny voankazo sy ny vokatry ny saha mba tsy ho voalatsan'ny jentilisa mosary intsony ianareo. Kabasaya. Let's read it again. Averintsika indray. Ary ataoko vokatra koa ny voankazo ary ny vokatry ny saha mba tsy ho voalatsan'ny jentilisa mosary intsony ianareo. Karabashakaba. Lakaparabasonda. Mande kiboshakaba. Boko boko bonda di lakaparabasaya. What we are seeing here is what I call the mind of God concerning His children. Inona zavatra hitantsika eto mikasika ny fomba fisainan'Andriamanitra ny amin'ny zanany? The mind of God concerning His children. Ny fihevitr'Andriamanitra momba ny zanany. Sepakabaya bakabasakabaya. Morosko brakadalekabonda. John chapter 15 verse 16. John 15 andininy faha-16. Jaona toko faha-15 andininy faha-16. Let's read it. Hoy izy hoe tsy izaho no nifidy, tsy ianareo no nifidy ahy, fa izaho no nifidy anareo, ka nanendry anareo mba handeha sy hamoa, ary mba haharetan'ny vokatrareo, mba homen'ny Ray anareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako. Na Hallelujah. inona na inona. There are people that start something, then before long it disappears, or they start something, before long it just vanishes. All they have is stories. Oh, I started something. Where is it now? They can't seem to find it. Misy olona nanomboka zavatra izy dia teny am-pandehanana teny dia nanjavona tampoka, nanjavona le zavatra nataony, dia tantara sisa no mipetraka, ah, za ange nanao an'izao zao zao e, aiza izany ankehitriny, izay ny zavatra mitranga. But from here he shows us something. He says he wants us to bear fruits, but not just bearing fruits, that our fruits may remain and increasing. In other words, they remain, but they also increase. Fa eto izy a dia milaza hoe ianao a dia mahavokatra ary tsy vitany hoe mahavokatra mamoa fotsiny fa ny vokatrao dia maharitra Hallelujah. mitombo. Fruitful and multiply. Mahavokatra Fruitful and ary a multiply. mitombo, mahavokatra ary mitombo. He says, "Replenish the earth Ozy and hoe subdue mameno it, tany. And you have dominion over it." Hoy izy hoe mameno ny tany a dia miabetsa manompo mampanompo azy. Hallelujah. Halleloia. I decree and declare Ambarako that you will not remain small, fa tsy hijanona eo amin'ny kelikely zany that you will intsony not be ianao. ignored. Tsy hijanona olona tsy fantatra intsony ianao. Yes, you will not be ignored. Ianao tsy olona le atao You are the tsinontsinona light in that company. fa ianao ny fahazavana amin'ny You are the orinasa light io. In that estate. You are the light in that community. Ianao ny fahazavana amin'ny You are the light in toerana that misy place. You anao are the io. light in that family. Ianao ny fahazavana amin'ny toerana rehetra izay misy anao You ao cannot be anatin'ny ignored. fianakaviana. Tsy atao tsinontsinona You izany cannot intsony be ianao. Ignored. Tsy atao tsinontsinona izany intsony ianao. Shalabababa. There are a lot of people that have been ignored. They did beautiful things, great things, but no one remember them. Misy olona natao tsinontsinona izy manao zavatra goavana izy fa tsy fantatra. The Bible talks about a man that had wisdom to save a certain place. Ny Baiboly dia milaza fa ny fahendrena But it says no one remembered him. Hoe ao amin'ny tanàna anankiray misy olona hendry a fa tsisy mahatsiaro azy. You will not remain small. Ianao tsy mijanona kelikely zany. You might have started small, but you will not remain small. Mety manomboka zavatra kely ianao fa tsy mijanona kely zany ianao. Yes, I prophesy in the name of Jesus. Maminany zany ho anao amin'ny anarana I prophesy multiplication. Maminany I prophesy increase. fampitomboana ho anao Dominion in the Holy Ghost. Ary manapaka amin'ny herin'ny fanana You see, these Fanahy Masina. Things, they bring about supernatural increase. It's not something that you can put together. "Oh, okay, today I saved one, then the next day two, so now I have two. So now I have three, or so now I have five." It's not like that. It's not by the Japanese calculator where you punch the numbers 1 plus 1, 2, 2 plus 2, 4. It's not like that. Le izy tsy hoe andro mitehiry ariary ako a mitehiry aty a dia mampinty ah efa mba manana an'izao zao tsy any amin'le calcul le fampitomboana. Speaking tongues. Tiako ianao tena Go ahead and miteny tsy pray fantatra. Wherever you are. Maybe Ka n'aiza in your n'aiza misy understanding or in tongues. Mitenena Go ahead and miteny tsy pray. fantatra. Pray. Mety tsy Pray, azonao zay pray. teny tsy fantatra Shalababababa. ambara fa mitohiza miteny amin'ny teny tsy Something is fantatra. Happening even now. Fa misy zavatra mitranga Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. Shale goposka brakatala kabota. He didn't give us his word in vain. Tsy nanome antsika foana ny No. teny izy. No. No, Tsia. no. Tsia. We are taking advantage of the grace of God. Maka Kaya tombony bababo amin'izany tsika no ny shakate bababaye fahasoavan'Andriamanitra. kabonda. Rega Yeli janda krakatonda zara barakopo sakabaya. Rikrakopo sakabrakabonda. Oh, thank you, Holy Spirit. Oh, misaotra Fanahy Masina. I hope I can be able to play something for you in a moment. Ah, zako I was listening to it just yesterday. Misy zavatra tiako a Just yesterday, and it's so powerful. Ny misy zavatra nenoko omaly a zay tiako a hozaraina aminao amin'ity androany ity ary tena manan-danja. Our dear man of God. Ah, teny a zay nyresahan'ny lehilahin'Andriamanitra vao omaly any naheno anazy ity. I hope I'll be able to play it. Dia ho alefantsika le izy. Shakabaya. So just a moment. Kabasa. Ah, miandry kely sika. Leko bobo bobo shakabaya. Mande kibarakata. Rosso kubonda maraka parabasi. Maka palakabonda. Mando boko bosha. Maraka palabasa. Yakabaya bonda. You hear about of it in a moment. Pastor they was talking about the grace of God. Ah, ny lela- ah, heno an'ity vetivetsika ny lehilahin'Andriamanitra dia It's called miresaka momba ny ever increasing grace. fahasoavan'Andriamanitra ny fitomboana ny fahasoavana. Take advantage of the grace. Hoy izy hoe maka tombony amin'le fahasoavana e maka tombony amin'le fahasoavana. This grace is able to give you free flight throughout the year. Zany fahasoavana zany afaka manome anao a vol maimai fiaramanidina maimaim-poana toerana. Avy amin'Andriamanitra maimaim-poana. Give you a house fully paid for. Afaka manome anao trano maimaim-poana izany fahasoavana izany. Izany fahasoavana izany. Find out what others are struggling for. Afaka mahazo an'ilay fampitoloman'ny olona nandritra ny fotoana maro ianao noho ny amin'izany fahasoavana izany. Manome anao maimaim-poana. Fahasoavana. Oh, hallelujah. Alléluia. Alléluia. That's what we are talking about this morning. Izay no resahantsika amin'ity It says, maraina be ity. fruitful and multiply. Hoy izy hoe It's not a mitomboa. normal thing, it's the supernatural that is involved in the affairs of your life. Hoy izy hoe mihabetsara, mameno ny tany. Ilay izy tsy zavatra supernatural ilay Where izy avy you amin'ny- just begin to see increase, increase, Manomboka increase, mahita ianao increase. fitomboana, fitomboana. Before what you have finishes, there's a supply. Listen to it again. Avery atsika indray nge ilay izy. Take advantage of the grace. Maka tombony ianao amin'ilay fahasoavana. Ah. Oh. Maka tombony amin'ny fahasoavana. This grace is able to give you free flight throughout the year. Izany fahasoavana izany afaka manome anao habehana fiaramanidina maimaim-poana. Divine grace. Afaka manome anao toerana avy amin'Andriamanitra. It will give you a house fully paid for. Afaka manome anao trano maimaim-poana. Izany fahasoavana izany afaka manome anao an'izany. Fahasoavana. You find out what others are struggling for. Ianao afaka mahazo izay nifampitoloman'ny sasany mamay nandritry ny taona maro amin'izany fahasoavana izany. Fahasoavana no eo amin'ny fiainanao, fahasoavana miraraka amin'ny fiainanao. Hey, go ahead and pray for it. Na aiza na aiza misy anao dia mitohiza mivavaka. Mande baba basha. Ragashanda sakitika. Lo barakata. Regashanda sakere shindi siara ragashanda sa regashanda sakere shindi siara ragashando so roko shanda sakere shindi siara gasha regashanda sakere shindi siara ragasha regashanda sakere shindi si roko shanda sakere shindi siara ragasha reshanda sakere Mande shindi si kiposhka roko braka shanda parabada. sakere sha Makata da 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 braka da. regashanda La koposko braka da dikibonda. Maka braka bonda. Bako brosko braka paliga bonda. Bako prasko braka pa da dikibonda. Bako poko bonda. Baka da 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 braka pa da dikibonda. Bako prasko braka pa da dikibonda. Bako prosko braka pa da dikibonda. Bako prosko braka di laka braka da. Ja da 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 braka bonda. Bako prosko braka pa da dikibonda. Baraka da da ka braka da la ka bonda. Bako prosko braka pa da la ka bonda. Baka braka bonda. We are making a demand on that grace. Kaya bako sakabaya. We are making a demand on that grace, even this moment. Kaya bonda baaya. We take advantage of the grace of God. We take advantage of the grace of God. The law came by Moses, but grace and truth came by our Lord Jesus Christ. We place a demand on that grace. Kaya bonda. Yes. To cause increase, to cause multiplication. In the name of our Lord Jesus. I prophesy you cannot remain small. You cannot remain weak. There's growth for you. Yes. Rakabalabasaya. Mande broska brakabona. Kaya baba baba. Rako brakatila kabrakabona. Supernatural supply. Supernatural supply. Famatsiana ny fomba mahagaga. Something which no man can understand. Izay tsy azon'ny olona mihitsy ny mahatakatra azy. Something that only God does. Only God can do. Andriamanitra rery ny manao azy. Izy rery ny Listen, manao there are azy, things manala that only God does. azy. Misy zavatra dia Andriamanitra irery ny manao azy. Let me show you one of them. Ezekiel chapter 36. Andeha There are asehoko things anao. that only God does. Only Misy God can zavatra do. Andriamanitra rery ihany no mahay manao Look at azy. this one. Look at Ezekiel, this one. Verse number 26. He's talking to the house of Israel at this point. Ezekiel toko faha 36 miresaka izy momba ny He's telling them the tranon'Israely. beautiful things that he is going to do for them. He's sharing it with them his desires. Andriamanitra house of rery manao Israel. azy satria izay ny ao anatin'ny fony. Before this time, he says, "House of Israel." Talohan'ity fotoana ity izy a dia He niresaka says, momba ny "You are trano mine." Israely. Hoy izy hoe ahy ianareo. Then he says Anareo. something. He says, verse 26, he says, "A new heart also will I give you." This is something that God can only do. Dia hoy It's izy only hoe God that can do such a thing. Dia hoy izy hoe omeko fo vaovao ianareo. Tsy misy afaka manao an'izany afa-tsy Andriamanitra izy rery ihany. But the trouble is some people, they don't really trust God. Fa misy amin'ny olona ny olana dia Their trust ny is olana in amin'ny olona man. sasany dia tsy matoky an'Andriamanitra loatra Their izy. trust is in man. Tsy matoky olona, tsy matoky loatra izy. Some people, their trust is in their boss. Some people, their trust is in their mother, their father, their colleagues, their friends. They don't Tsy have trust for God. Tsy matoky an'Andriamanitra loatra izy fa izy nefa matoky olona. Izy matoky an'ny dadany, izy matoky amin'ny mamany, izy matoky ny namany, fa izy tsy matoky an'Andriamanitra. Some people, from the time they lost a loved one, it's like their whole life stopped. They stopped moving, they stopped making progress, they stopped dreaming. Everything stopped. It's like there was just a full stop in their life. Misy olona mety ny fiainany tena nitsahatra tsy nandroso intsony, tena hoe teo tonga teo amin'ny teboka izy hoe zay no izy. But this is one of the things that only God can do. Fa ity zavatra anankiray ity Andriamanitra rery ihany ny afaka manao Your azy. friends might come to comfort you. Izy They rery might ihany mahay send you nice mampionona anao. words, or they might sing for you. Some people might even give you money. A lot of things can happen around you to try to communicate comfort or even peace. Mety misy olona manodidina anao a nefa tsy ahitanao fiadana, ny olona manampy anao fa tsy ahitanao fiadana, fa Andriamanitra rery ihany ny afaka But there are manome anao zay. things that only God can do. Fa misy zavatra hoy ahako Andriamanitra irery no afaka Says, "A manao new azy. heart also will I give you, Hoy a new spirit will I put within you, and I'll take away the stony heart of your flesh, and I'll give you a heart of flesh." Hoy izy hoe omeko fo vaovao ianareo ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo dia andeha araky ny lalàko ianareo. Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. Wherever you are, if you can lift those beautiful hands up high. N'aiza n'aiza misy anao dia tiako ianao hanandratra iny tananao mahafinaritra iny. Let the lifting up of your hands be like an evening sacrifice, holy and sanctified before God. Fanandratanao tanana dia tahaka ny sakrifisy masina eo anatrehan'Andriamanitra. Lift those beautiful hands. Asandrato ambonin'ny tananao. When Moses was with Joshua and Hur, these were two servants that were helping him. Mosesy rehefa teo an-tendrombohitra They were in a tamin'ny battle. Josoa niady, dia nisy lehilahy anankiroa nanohana azy tao Then anatin'izany. they observed something. Says, "Every time we lift Moses' hands, it's like we prevail." Dia hoy izy ireo hoe ary rehefa misandratra ny tanan'i Mosesy a dia mandresy Josoa. As you lift your hands this morning, Asandrato ny tananao amin'izao we maraina izao. command victory for you. Handidy ny fandresena We ho command anao. increase. Mandidy ny We command fitomboana. progress. Mandidy ny We command fandrosoana ho anao. multiplication. Mandidy ny fampitomboana ho anao. As you lift those hands, we stand in the place of victory. Rehefa manandratra ny tananao ianao dia mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpandresy. Thanks be unto God that leads us in a perpetual victory parade. Ilay Andriamanitra Kele vosha jila zopa zeze zakabaya. Lo zeparundele baha. Go ahead and pray everywhere. N'aiza n'aiza misy eo amin'ny Yes, keparo shandala badesh. Akabababae kabota. Teleke teleke bona. Mande boko paliga radoshe lege badadosha. Teleza vasu veteti katosha. Katosha, katosha, katosha. Katosha, katosha, katosha. Katosha, katosha, katosha. Katosha, katosha, katosha. Katosha, kakatosha. Kakatosha, kakatosha. Katosha, katosha. Katosha, katosha. Kakakatosha. Kakatosha, kakakakatosha. Katosha, katosha, katosha. Katosha, katosha. Kakakakakatosha, katosha, katosha. Kakatosha, kekeketosha, katish. Kakatosha, katish. Kakatosha, katish. Kakakatesha, katosha. Kakakatesha, katesha, katosha, kata. Ketakate, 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 katosha kate, katosha kate, katosha kate, ketakate, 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 kateke takate, katosha, kateke takate, katosha, katekete, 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 shali grakuza glarisha glarasha, gles oxakezekina hakte sakloshe exa pratusa. Beliza Vrosk Axakaponda Zavruse Prakati Jelis Axopa Makatesa Vetutata Zevesakila Kraklar Exaglosa Pelisa Gloriasa Cleresa Melista Clarosa Penesta Jelisa Vrosekida Actekida Actekila Actekila Zaliso Prakto Menenista Genesa Venesa Conesa Kinahata Genenene Mando Klunse Frakto Penesa Classic Babae Kabosa Ukapaya Kababaisa. Ah, ah, eh, ah, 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 malere basaya. Yelererebo selerere bararabo shelerere ba. Lorororos kenemande. Melirere bandele barariarabo saya. Lererebo selerere bararia koshelere ba. Ora mantelegi ba. Bora mantelegi ba. Bora mantelegi ba. Bora mantelegi ba. Shelebo rendele bararabo selere bashaya. Lerere bontelege bondele borarabo salabaya. Lendele bahaya, lendele bahaya, lendele bahaya. Lerere boske, lerere boske la barabonda la bashaya. Pales kenene mosaya ba. Oh, selerere bosaya. Sepakate shalabaya. Thank you, Holy Spirit. Misaotra Fanahy Masina. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Thank you, Lord, for guiding us in a perpetual victory parade. Misaotra Tompo nitarika anay ho amin'ny Kobakatalabahai. fandresena maharitra. Thank you, Holy Ghost. Misaotra Fanahy Masina. Just get ready Tiako ianao hivonona as you command the day. Andidy ny andronao isika. Some people, they don't understand these things. Misy olona tsy mahazo an'izany zavatra resako zany. But you see, the Bible says, "My people perish because of lack of knowledge." Baiboly hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. That's why sometimes as we pray like this, we read some scriptures and we explain certain things. Zay mahatonga antsika indraindray rehefa mivavaka tsika dia mamaky soratra masina dia manazava kely an'ilay soratra masina aloha. It's here that we are on social media or on this live stream that sometimes we have to read the scriptures and explain certain things. Eto amin'izao a fandaharana izao tsika dia mamaky soratra masina ary manazava. In church, you just read one scripture and for the next one hour. Ao anatin'ny speaking ao in am-piangonantsika dia manana fotoana lavalava anazavana ny ten'Andriamanitra. But sometimes we take some time here to explain some of these things so that some people can have a full understanding of why we're doing what we're doing. Izay indrindra indraindray no mampatonga antsika maka fotoana kely a anazavana ten'Andriamanitra mba ahafahan'ny olona mahazo a le zavatra ataontsika. What do you mean, commanding the day? Inona ny dikany hoe mandidy ny andro? Are you now saying we are commanding God to do things? Is that what it means? Dia misy olona miteny hoe inona ny dikan'izany mandidy an'Andriamanitra ve zany sika? Let me remind you of something in the book of Romans, chapter 5, verse 17. Andeha ampatsiahiviko anao ny bokin'ny Romana toko fahadimy andiny fa 17. For if by one man's offense death reigns by one, much more they which receive abundance of grace Hoy izy hoe fa and the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Aleloia. Hoy izy hoe fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjakan'ny fahafatesana no nataon'ny anankiray, maika izay mahabe ny habe, maika izay mahazo ny haben'ny fahasoavana sy ny fanomezan'ny fahamarinana no hanjaka amin'ny fiainana noho ny nataon'ny anankiray, dia Jesosy Kristy. Yes. Eny. The word "reign" there, which is used, Ny teny dia manjaka amin'izay ampiasanao azy. Is from the Greek word, it's called basilio. Avy amin'ny teny grika io manao hoe basilio. And it means king. Azafady tompoko. Midika izany hoe manjaka, It means mpanjaka. king. Mpanjaka. So when the Bible says Ka raha miteny ny Baiboly, it says, "Much more they which receive abundance of grace and the gift of righteousness shall reign in life." Hoy izy hoe maika izay mahazo ny haben'ny fahasoavana sy ny fanomezan'ny fahamarinana no hanjaka amin'ny So he's fiainana. saying, shall basilio in life. It means shall king in life. Hoy izy hoe basilio amin'ny fiainana, manjaka amin'ny fiainana. So you put it in the actual context, it means shall kinging in life. Hoy izy hoe It's a practice of kingship. Raha ohatra izy miteny hoe fahamarina no hanjaka amin'ny fiainana, ny zavatra resahany eto dia hoe ny fampiharana le maha-mpanjaka. Yes. And what do kings do? They command, they decree things. Ka inona ny ataon'ny mpanjaka? Mandidy izy. That's why I'm telling you now we are about to command our day. Kaya bade kataya. Mandidy Eza ny andro frusa baha. isika izao. Are you ready now? Vonona ve ianao? Father, in the name of Jesus, Ray, eo amin'ny anaran'i Jesosy, I command this day mandidy ahy ity andro ity to bring the good things of life hitondra zavatra tsara amin'ny fiainana. for everyone under the influence of my voice. Ka n'iza n'iza mahare ho I an'izay speak rehetra mahare ny feoko. multiplication and increase, Ary dia manonona fruitfulness. fitomboana sy fampitomboana They are vokatra fruitful ho and azy ireo. productive. Mamokatra izy No amin'ny weakness zavatra around rehetra. them. Fijoroana vavolombelona In manodidina the azy. name of Jesus, Amin'ny anaran'i Jesosy. I command the blessings of God to overshadow them. Command Mandidy ny favor, fitahian'Andriamanitra ho eo amin'izy grace, ireo. Fahitam-pitia, in the name of Jesus. fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, Kalabarabakoboshaya. Oh, Father, we thank you. Oh, misaotra anao. Yes, it's by your grace. It's by your grace. It's Noho by ny your amin'ny grace. fahasoavanao. Noho ny amin'ny Thank you, Lord fahasoavanao. Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Hallelujah. Hallelujah. There's something I'm hearing in my spirit now. Misy zavatra reko any anatin'ny fanahiko any I was ankehitriny. going to say it's for someone, but I'll say for all of you listening to me now. Le izy tsy hoe ho an'olona vitsivitsy ihany fa ho anao rehetra, ho antsika rehetrarehetra izay mahare ny feoko amin'izao fotoana izao. Take time just today. Maka fotoana na dia androany fotsiny. You see, sometimes after prayer, you also have to listen to the instructions. There are people that just pray, but they are not expecting God to talk to them. Na dia androany fotsiny, misy ny olona mivavaka dia tonga dia mandeha, tsy mieritreritra izy hoe Andriamanitra hiteny aminy. So this one, take it as instructions after prayer. Dia amin'ity androany ity ary aorian'izao vavaka izao dia mihainoa an'Andriamanitra dia mandraisa torolalana. So today you take time to listen to messages from our dear man God, Pastor Chris. Androany ianao Just at least dia two. tiako hanokana fotoana hihaino ny hafatry ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris na dia anankiroa fotsiny arany. Dia amin'ny fotoana ianao manao an'izay dia ho hitanao. Dia ho hitanao ny zavatra mitranga fa na ianao ara dia ho talanjona. Nandeha tamina fivoriana iray izay taona maro lasa izay. Dia niteny ny lehilahin'Andriamanitra. Dia niteny ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris hoe ry pasteur, lazao ny rahalahy ao aminao mba hihaino ny hafatro. Fa rehefa mihaino ny hafatro izy tsy maintsy tahina. Amin'ny fomba ahoana ny hampitrangan'izany? Tamin'izay niezaka nihaino aho tamin'izany fotoana izany satria i Paoly dia nanoratra tamintsika ihany koa. Hoy izy hoe mifalia amin'ny teny. Izy le mampanakarena ny olona mahantra. Hoy izy Paoly. Mampanan-karena ny maro zahay. Noho izany, ao anatin'ny Paoly ao dia misy zavatra izay mahatonga ny olona hanan-karena, dia tahak'izay koa le lazain'ny lehilahin'Andriamanitra tamin'io fotoana io. Noho izany, androany te hanasa anao aho. Izay no mampatonga anay hiteny aminao hoe mihainoa ny hafatry ny lehilahin'Andriamanitra amin'ity androany ity an, na dia anankiroa ihany ara. Ilay izy tsy hoe avelanao mandeha eo ilay izy dia ianao manao zavatra, mahandro sakafo an, fa makà fotoana mipetraha. Dia amin'ny fotoana ny teny tafiditra any anatinao an, dia ho talanjona ianao na fiovana mitranga. Dia raha hihaona eto isika rahampitso dia hanana fijoroana vavolombelona ianao. Hoy ahako hoe hanana fijoroana vavolombelona ianao. Misaotra Tompo Jesosy. Aleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ny Tompo dia mamindra fo sady tsara. Mankasitraka nanaraka anay tamin'ity maraina ity a. Tao anatin'izao vavaka izao a, naminantsika, namotsitra tenintsika. Mino aho aho fa nandray fitahiana anao tao anatin'izao fotoana izao a, dia afaka mandefa ny fijoroana vavolombelona aty aminay ianao na mampahafantatra anay a izay nataon'ny Tompo. Aleloia, voninahitra ho an'Andriamanitra. Ao anatin'izao a tapaky ny herinandro izao dia mitohiza hatrany a mitoetra ao anatin'ny atmosferan'ny fahagagana. Tahian'Andriamanitra ianao.